Injay mbava kosa anatin'ny tontolo ny fampianarana azy nisy indrindra ary mofo ny telo andro izay natokany oniversite an'Antananarivo mba ampafantarana ireo sampam-piofanana rehetra misy eo anivon'ny oniversite ho an'ireo tanora mihisatra amin'ny 500 sy 700 eo eo izay andrato fianarana ho anitana voalohany eny anivon'ny oniversite an'Antananarivo. Nosokafana tamin'ny fomba ofisialy androany ny telo andro natokany eo amin'ny oniversite Antananarivo ampahafantarina ny sampam-piofanana misy eo anivon'ny oniversite ho an'ireo izay afaka baka farany teo ka mikasa andraso fianarana amin'ny oniversite Antananarivo. Ankoatra ny fampahafantarina ireo sampam-piofanana maro dia ho hita ao amin'ireo fampirantiana izay antanterahana eny an-toerana ihany koa ny vikapikaroana sy ireo zava-baovao anivon'ny oniversite. Tsara ny alalana izy io ny fisian'ireo lalam-piofanana samihafa etery oniversite an'Antananarivo. Noho izany tsara raha toa izy ireo mandany fotoana mihitsy mitsidika ireo tranoeva rehetra mampiseho ny sampam-pampianarana ety amin'ireo fakulte efatra sy ireo grandes écoles, misy ihany koa no mikasika an'ireo institut rattaché, ary tsara ny manamarika eto fa misy ny fampianarana teny sinoa ao amin'ny institut Confucius. Iverenako kely momba an'izay rehefa avy eo fanamariana zany mapetra mahaiza mijery, mahaiza mandinika ary mahaiza misafidy araky ny eritreritra tianareo hitondrana ny fiainanareo amin'ariny sy tsinjovanareo zay ho avinareo. Nandritra lahateny filohan'ny oniversite Antananarivo dia nambarany fa efa miroso amin'ny rafitra LMD ny fampianarana. Efa maro amin'ireo sampam-piofanana no efa nahazo ny fankatovana amin'izany. Folo ireo sekoly izay ahitana amin'ny hatramin'ny fiofanana hatramin'ny doktora no efa nahazo izany fankatovana izany eto Madagasikara. Mahakasika izay indrindra dia isy ny adihevitra izay karakarain'izy ireo irisahana ity rafitra LMD ity rahampitso amin'ny roa ora ao amin'ny fakulte lettre et sciences humaines.